am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. France Call, le ody moka maharitra, tsy manetroka, manolotra ho anao. Taona tsisy te. Diam-penin'ny lila. Hovelomin'ny tapa-porohana, Faly, Njaka Randria. Miaraka amin'i Nirina. Mandray feo, Heroda Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, tapa-porohana. Andro faharoa. Toa tena mahatsatso izany sakafo izany le ty e. Oranda a! Inona e? Hum, ka mba asio sira indray mitsingina kely ka. F'enao ve zazakely ka hidongy an-kanina e? Ano am-pitiavana f'izao ny tenin'ny dokotera. Tena tsy laitra ka. Hitadiavo sira tany aho rahampitso fa tsy teliko ty e. Reny hono ange tsy maninona e. Eny marina. Tsy tao an-tsaiko izay. Nefa izaho nandalo tany an-tsena ihany androany hariva. Ilay ody moka France Call fampiasantsika iny izao no nentiko ao. Ee, tena ilaina mihitsy ny ody moka France Call amin'izao vanim-potoanan'ny orana izao ko. Ny antsika koa ange ry Doda ny tokotany sy ny toerana misy antsika akaiky zava-maniry be e! Dia tsy mahagaga raha be moka. Hatramin'izay nampiasantsika ody moka France Call izay izao mba matory am-pilaminana. Hay ve ianao nivoaka tany e? Ie, tany amin-dry Fara nanontany ny programa amin'ny lahady. An, dia ahoana? Milamina? Milamina ka. Hay e. Any am-piangonana izany ny fotoana. Miara-mivavaka daholo dia avy eo mankany amin-dry zareo fa hum. Ny sakafonao izao no mampieritreritra. Maninona? Ahoana re ny atao e? Ianao ity koa o! Amin'ny lahady izany ve aho dia tsy efa mihinan-tsira amin'izany e? Ka sao mbola tsy midina ny tension-nao amin'izany ko? Ee, efa tsy maninona intsony aho amin'izany e! Koa raha tsy aretin'antitra izy ity ko! Mandalo kely fotsiny io dia afaka. Na izany aza mila mitandrin-tena ianao ka! Indrindra fa amin'ny sakafo. Tsy taitra ianao hoa! Azoko antoka fa efa ara-dalàna ny tension-ko amin'ny sabotsy hariva hiverenako any amin'ny dokotera. Angaha moa tsy izay no iriko e! Fa le toaka aloha ry Doda dia mba miangavy sy milela-paladia mihitsy ah! Ajanony sao sanatria maty tsy tratry ny taom-baovao eo ianao. Matokia ianao e! Tsy misy misotro izany intsony eo. Amin'ny taom-baovao any amin-dry Neny any angamba vao mba mety hanandrana kely indray. Fantatro ihany mantsy nareo lehilahy ireo rehefa tafaraka. Moa dia tsy misotro tsy misotro, nefa kelikely dia indreo mitsangana ny tavoahangy. Sady izay tsy misaraka raha tsy efa mamo tampona daholo. Eeh, tsisy an'izany e! Rehefa izaho no miteny an-dry zalahy hoe tsy misotro dia tsy misotro. Humm. Jereo tsara fa tsy hisy na dia bandy iray aza henoinao fofon-toaka milady. Enga anie. Humm. Sambany izany mba hisy fetim-pianakaviana tsisy alikaola. Fa angaha ramatoa ty rehefa mandraindray kely le olona dia tsy maintsy andevozin'ny toaka foana? Mba misy androny koa nge io e! Humm. Hay moa mety izany? Ie. Ka maninona raha raisina amin'io ny fikasana tsara anareo lehilahy ireo e? Io manko no alahady farany amin'ity taona ity, ka mba havalona amin'io izay tsy nety hatramin'izay, ary fiainam-baovao natomboka miaraka amin'ny taona vao hitsidika. Fa inona no tsy nety? Hon, maro. Ohatra hoe ty fisotroana lava isaky ny tafaraka ity. Zay kosa le tsy tiako aminao zay a! Maninona e? Fa nga raha niteny aho hoe tsisy toaka milady dia tsy hisy mandrakizay? Shh! Aza itarina le resaka fa mampiady ah! Zany koa dia marangitra! Mandreraka be nareo ko! Tapitra! Ny vary hohanina. Doda! Avia ianao aty! Eh, ahoana? Zao ve rangahy ny ataonareo? Eh, maninona anareo izay e? Fa zao ve ny nifanarahana e? Eish. Hoe misy toaka androany? Misy toaka androany dia dina mahatezitra anao sa tsy azo isotroana ato amin'ity efitra ity? Aiza ny soratra mandrara an'izany? Aiza? Mandehana mandehana fa masosotra. Tsisy, tsisy soratra eo. Aiza ary ianao izany Ranta? Miresaka tsara amin-dRazaodahako ery aho, antsoinao. Zao anefa dia roahanao indray. Tss, aza mifandrebireby rangaha. Na faly ianao na tsy faly, za tsy maintsy mandrebireby e. Manontany anao aho dia valio. Angaha misy toaka indray androany? Za koa hametraka fanontaniana aminao dia omeo valiny mahafa-po. Oviana ary taiza nisy fivoriana na fetim-pianakaviantsika ka tsisy toaka hein? Fantatrao moa le teny malaza hoe fivoriana tsy misy toaka mandrebireby vahoaka. Trichako. Midika izany fa mandeha ila ny fankalazana tontolo ka tsy misy fifandonam-bera kely. Hum. Fety ange ny andro ranty e. Fety. Dia alahady farany aho amin'ity taona ity. Afaka 356 andro indray vao misy izany andro izany. Ehe. Izany nareo ka milaza fa tsy andevozina. Isaky ny mihaona izao dia tsy maintsy mamo foana. Inona maharatsy azy? Zay nga miady sa manakorontana? Hein? Efa nahita anay nifamaly na nifanenjan-tsandry tato ianao? Sady zao nge Ranty e. Inona e? Zay tsy andevozon'ny toaka izany. Ny zavatra manandevo an, mamono sy mamotika. Hum, fa ny toaka mamelona sy manasoa. An? Asa. Ianao no mandiniha. Fa tsy adala akory ny Ntaolo nampiditra ny toaka tao anatin'ny kolontsaina malagasy. Eesh, aza manao resaky ny mamo eo rangahy ty a. Tsy an'izany fa henoy a, tsy adala hoa ny Ntaolo a. Nanome lanja ny toaka teo amin'ny kolontsaina. Inona koa izao izany? Ohatr'izay. Fa nareo toa ve ranona gasy sa vazaha sa sinoa sa kômôrianina? Inona ny fomba notanterahana tsy nisy an'le rano mahery? Na ankasoavana izany na ankaratsiana. Taiza ianao ohatra nahita famadihana tsisy toaka? Nahasoavan-jaza tsisy alikaola? Aza miteniteny foana. Hein? Taiza? Efa be dia be ny olona izao mamora zaza any amin'ny dokotera. Hein? Hein? Ao koa ireo manao fotoam-pivavahana alohan'ny famonosan-damba ny razana. Izany rehetra izany tsy voatery hisy toaka foana. Eh, zany izy ko. Tsy fomban-drazana izany tanisainao izany Ramba. Fa inona indray? Tsy dokotera mamora zaza fa ny rain-jaza. Hein? Ary mifanohitra amin'ny mamadika sy mangata-pitahiana any am-piangonana. Ny fandrana toaka ny faty andeha lavitra, ny fandrarana toaka eo anjoro-firazana, angataham-pitahiana alohan'ny hifandonana vera, zany no tena fomba ranta e! Fomba izay tsisy maharatsy azy eo. Eh, hatreto aloha. Eny e, marina izany. Marina mihitsy. Andeha vonjeo Razodahy anao fa. Zaho any amin'ny farany an-dakozia. Ao entiko ny fiara. Inona ity mampiomehy? Oviana ny voan'izany lamaody vaovao izany? Hum? Miaraka hono Radoda mivady a, dia Ramatoa Rahanta indray no mitondra ny fiara. Lamaody vaovao androany izany. Alao entiko hoa. Meo aty ny lakile. Sy any voalohany fa tsy anao e. Nga tapa-tanana ka entim-behivavy zany? Tsy mila. Za no mitondra. Ianao mitaingina fotsiny. Eto aty ny lakile, haingana hoa. Inona ary ity Rananta a? Inona ary ity? Tsy aza saritahana ohatran'izao Eto a! aty hoa. Ety ianao ve tsy menatr'olona e? Iza no tsy mahalala menatr'olona? Ohatra e! Jereo nge ity ianao e! Mivembena mila tsy hahazaka tena. Dia ny tena no tsy zakako fa ny fiara voaviliko tsara. Ah, voaviliko tsara io fa tsy taitra ianao ah. Ao, ao miakara e! Eh, miakara ramatoa a! Sa ianao tsy hody? Tena lehilahy tsisy ilana azy. Ndao. Entinao ho aiza io fiara io? Ho any Ankady? Any Ankady inona no tianao? Ankadim-bahoaka sa Ankadin-dRatombo sa Ankady tapaka sa Ankadin-dRamamy sa hein? Za tsy misangy aminao ry Doda a! Tony efa manala baraka eny imason'olona mbola mananiany foana. Hein! Iza no manala baraka? Za misangisangy amin'ny ankizy rehetra sa enao kizitina mikotikotika eny amason'olona eny? Marenina eo e! Hein? Ny lohako izany marary be. Marary an-doha? Ie. Marary an-doha ianao? E, tension miakatra izany ramatoa ty a! Za aza mba hozonina kely ry Doda a! Eh, tension. Tsy ohatranao aho akory. Tension ko. Fa nga mahalala olona ny tension? Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. Zay voa de tratra, tratra daholo. Indrindra moa fa nareo kizitin-dava sy taitaitra tony. Eh! Vonjeo! Vonjeo ra olona! Ory, ianao ve adala Ranta? Ety! Inona ny antsoinao vonjeo eo zao? Andriamanitro ô! Inona? Tsy hitanao nga le teo iny e! Ohatra e? Raha tsy nialaingana ny chauffeur an'le camionnette de ngamba potipotintsika sy ianao. Ee! Mangina ianao fa hitako tsara izy teo. Ianao ty tena tsy. Hum! Zay no tsy nahataitra ahy fa hitako tsara izy teo. Efa fantatro fa tsy maintsy hivily nga rainy. Matokia ianao Rahanta a! Fatokisana angaha? Hum! Olona mamo tampona? Raha olona mamo izany ramatoa ty tsy afaka hitondra fiara intsony a! Zay de lazaiko anao zay hein! Tsy mamo Radoda fa nisotro kely fotsiny. Fa angaha aminao tsy voararan'ny lalàna ny fitondrana fiara raha vao nikasika toaka? Hum! Ho an'ny bandy kely vao mianatra familiana ny lalàna ramatoa fa tsy ho anay efa za-draharaha tony e! Za-draharaha amin'inona? Amin'ny fisotroana toaka? Mahafaty anareo ve raha manaja fa tsy maniratsira olona ohatr'izany? Ka zany no marina. Mba manana ny maha izy azy ange za ty ramatoa ty zao lehilahy zao e! Hein? Mba lanjalanjao ihany ny teny avoakan'ny vava hein! Maraina ny andro. Oay marina, efa amin'ny enina sy sasany. Kay! Hay! Tena maharary aho izany. Eh! Eh! Manakotsako daholo ny lamosiko. Eh! Mavesatra be koa ny lohako sy ny atiko. Oay! Eto amin'ny firifako eto koa ohatran'ny misy hozatra mineponepona izany. Sanatria ve dia ho tapaka lalan-drà? Ry lanitra ô! Aza misy amin'izay tany izany fa angamba dia varavaram-pasana mihitsy no hisokatra. Za efa kely fingotra kely araky ny fanarabirabin-dry zalahy ity ve mbola halemy indray? Tsy ho fotoana vitsy sisa dia vita tanteraka. Hum. Marina mafy tsy niverenan'ilay aretin-doza iny indray aho e. Kay! Mila tsy ho afaka mitodika ny atiko. Hay! Tena manaintaina be ny tampon-dohako. Miakatra ary ve izany tension-ko izany e? Lety e! Efa tsaratsara iny ve rangahy sabotsy sy lahady? Kanjo mitapody indray ilay haka vao mitsidika ny alatsinainy. Aa, andeha hiverina any amin'ny dokotera ka. Shh, nefa aoka ihany e. Sao tara fidirana sahalan'ilay tamin'ny lakamisy teo iny indray. Raseta koa nge be resaka be ka aiza moa ny olona no tsy ho voatana ela aminy e. Sady, sady hum, aoka ihany tokoa ka. Ny adala mantsy izao tsy maintsy hanontany hoe vina no nisotro. Hum ka, tsy ho any aho. Za ty koa nge dia be eritreritra amin'ny tsisy fotony e. Ny fanafody nohaniko aza tsy mbola misasaka akory ka aiza ny hahasitrana vetivety eo. Aleo mihitsy lany tanteraka ireo vao miverina indray aho raha tsisy fiovana e. Nefa raha sanatria miova ratsy eo moa izany ny toe-pahasalamako tsy ho loza? Za tsinona mahatsapa tena fa marary. Marina tsy ho latsa-panenenana eto. Ahoana re e? Inona no mety hatao? Hay efa taitra ianao? Ee, efa elaela. Saika raiki-torimaso hatramin'ny fito sasany teto aho raha tsy tafafoha. Ianao koa moa tsy nisaina an'izay hamoha ahy akory. Aa, saika hanaitra anao mihitsy aho io izao. Fa inona hoa no kofokofohanao alina iny e? Nanofy ratsy e? Humm, tena tsy nahita tory aho Rahanta. Zany? Efa tamin'ny telo maraina vao rendremana kanefa tsy tena torimaso lalina ohatran'ny mahazatra fa taitaitra foana e. Ahoana koa izany? Nefa ianao olona be torimaso sady iny le varimbariny omaly iny ve tsy tokony ho renoka tsy haheno an'izay ambonin'ny tany? Ka za koa nge mba talanjona toa anao koa e. Humm, fantatro. Haiko ny tsy nampahita tory anao. Inona? Tension miakatra. Shh, aiza koa nisy an'izany eo e? Marina e! Tadidiko taloha an, rehefa miakatra ny tension amin'i bebe dia tsy mahita tory mihitsy izy mandra-parain'ny andro, dia izay dada amin'izany mifandimby mifoha manome rano azy. Ee, nen'i bebe torimason'antitrako. Amin'ny telo maraina foana izy mifoha, na salama aza. Aa! Le tension mihitsy no tsy mampahita tory. Ny lohanao io nge zao fantatro fa marary be e! Hum! Ahoana no ilazanao an'izany? Otri, ko ny masonao aza mivoara-mena ohatry ny sakaiko. Tena avo be indray ny tosi-drànao io. Jereo any amin'ny dokotera ange e! Ka zany mihitsy no tena tsy ijerena azy fa vao mainka mampitombo ny aretin'andoko. Ordoda! Hum! Miverena ianao any amin'ny dokotera sao hanahirana eto e! Eeh, tsy, tsy maninona izany aho e! Vao afaka omaly ve ny tany dia hiverina any indray androany? Hum! Na Raseta aza ve tsy ho laony? Hum! Ka matahotra aho ko! Za mahafantatra ny toe-batako e! Raha ilaina ny makany dia makany aho. Zay fa mikisana kely ianao hitsanganako ka eh! Fa nga tokoa mbola ho any am-piasana ianao io? Odry, fa ahoana no tsy asa? Ka ianao tsy salama io ve e? Maninona? Sady tsy mety ho any amin'ny dokotera ianao. Mbola mikiry ho any am-piasana koa. Tsy ho reraka ve dia hiombo ny aretina Doda a! Ka za tsinona tsy maintsy miasa ko! Misy taratasy mbola ilana ny soniako izay ao. Hizarako ho an'ny mpiasa izay rahampitso 31. Anio aho no hamoaka ny vola hividianana an'ireo. Aa, azafady ianao fa tara aho Rahanta a! Matola am-pilaminana miaraka amin'ny France Call. France Call, le ody moka maharitra, tsy manetroka, nanolotra ho anao teo. Taona tsisy te.